Sehatry ny fitaterana nabakabaka indray kosa misy ny fanantenana amin'ny fanesorana ny Madagasikara ao anatin'ny kaompania isan'ny lisitra Annexe B ho an'ny Vondrona Eoropeanina amin'ny taona dia 2024 ny misitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro androany misy moa ny taratasy manamafy izany avy amin'ny Vondrona Eoropeanina fanadidiana vetra Tsara toerana Madagasikara ary misy ny fanantenana amin'ny alan'ny kaompania Madagasikara tsy ho isan'ireo anatin'ny lisitra ny Annexe B ny Vondrona Eoropeanina amin'ny taona 2024 hoy ny ministra fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro andriamatoa Ulrika Andretina. Efa taratasy moa izany ny Eoropeana hoe ny mankasitraka ny ezaka rehetrarehetra natao tamin'ny taona 2024 ary misy matoky aloha zao ny fitondram-panjakana hoe efa hiala amin'ny Annexe B amin'ny taona vaovao. Mahakasika ny maintenance moa izany dia efa tsy asiany teny intsony fa efa nahazo fankasitrahana avy any amin'ny Union Européenne hoe oui maintenant c'est la lafiny ATR symboliny dia efa raitra dia raitra izany ny maintenance. Mandeha kosa ny fampitiniana mikasika ny fanavaozana fiaramanidina eo anivon'ny kompanie Hermat. Gouvernement flotte a la stabilité, la flotte, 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 mety toizany ny fiaramiasa ary aiza koa ny ny Hermat dia zay reflexion zay zany efa misy eo amin'ny flotte fitantana.